Vatsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Inona àry no holazaintsika? Mbola hitoetra amin'ny ota ihany va isika hitomboan'ny fahasoavana? Amen! Hivavaka isika. Vita soa ny herinandronay Tompo malala teo ambany fahasoavanao, ary dia tsapanay tokoa fa tsy nijanona tokoa Ianao nandray an-tanana ny momba anay rehetra. Nikarakara anay Ianao, niahy sy niaro anay tamin'ny ratsy rehetra Ianao. Niady ny adinay ihany koa ary nampionona ny lalan-tsarotra rehetra izay nalehanay. Tsy nitsahatra ihany koa Ianao nandamina izay nikitaotaona rehetra teo amin'ny fiainanay, fa ankehitriny kosa izay mbola faly ihany manoroka ny tongomasinao, hiarahaba Anao Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Midera sy mankalaza ary hanome voninahitra ambony indrindra ho Anao, satria mendrika ny fahalehibiazanao sy ny voninahitrao izany rehetra izany. Mankasitraka indrindra Tompo malala fa mbola nosoavinao koa izahay ka mbola navorinao indray eto amin'ny hery sy tanjaka fahasalamana. Mbola hiombom-bavaka miaraka aminao eto ankehitriny. Handray ny hafatrao lehibe ary koa mba hazahoanay hery vaovao hiatrehanay ny hoavinay iray manontolo. Koa mba avelao Tompo ô ny Fanahy Masinao hameno anay tsirairay avy hanampy anay hahatanteraka izany. Dia mitenena Tompo ô Fa vonona hihaino sy hankatò Anao izay olonao rehetra. Amin'ny Anaranao masina sy be voninahitra, Tompo malala, no angatahanay izany. Amen. Dia mbola faly miarahaba antsika rehetra amin'ny Anaran'ny Tompo ry havana, ary koa faly manonona ho an'ny isan-tokantrano sy ny isam-batan'olona, ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny izay angalantsika ny fampaherezana androany ry havana dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia toko faha-55 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Bokin'i Isaia toko faha-55 manomboka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny fahafito. Hovakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny Teny. Fiantsoana ny olona rehetra handray ny fahasoavan'Andriamanitra. E, ianareo rehetra izay mangetaheta, mankanesa amin'ny rano, ary ianareo izay tsy manam-bola, avia, mividià ka homàna. Eny, avia, mividià divay sy ronono, nefa tsy amim-bola na amin-karena. Nahoana ianareo no mandany vola amin'izay tsy hanina, ary ny vokatry ny fisasaranareo amin'izay tsy mahavoky? Mihainoa dia mihainoa Ahy, ka hano izay tsara. Dia aoka hiravoravo amin'ny matavy ny fanahinareo, hatongilano ny sofinareo ka mankanesa aty amiko. Mihainoa dia ho velombelona ny fanahinareo, ary hanao fanekena mandrakizay amiko aminareo Aho, dia ny famindram-po mahatoky nampanantenaina an'i Davida. Indro nataoko vavolombelona ho an'ny firenena izy, ho mpanapaka sy komandin'ny firenena, indro firenena izay tsy fantatrao no antsoinao, ary firenena izay tsy nahalala anao no hihazakazaka ho aminao noho ny amin'i Jehovah Andriamanitrao sy ny Iray Masin'i Israely fa nomeny voninahitra ianao. Mitadiava an'i Jehovah dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy hahafoy ny lalany, ary ny tsy marina hahafoy ny heviny, ary aoka hiverina ho amin'i Jehovah ireny, fa hamindra fo aminy izy, eny, ho amin'Andriamanitsika, fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Amen. Izany andinin-tsoratra masina izany indray ry havana no ndeha hangalantsika fampaherezana androany zoma maraina. Hoy tokoa mantsy ny sora-mandry manao hoe fiantsoana ny olona rehetra handray ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny fahasoavan'Andriamanitra izay ambaran'i Isaia mpaminany eto ry havana dia hita tokoa fa tena mitondra fanantenana, mitondra fifaliana ary mitondra fampaherezana ihany koa. Manao ahoana tokoa moa izany fahasoavan'Andriamanitra izany? Ny fahasoavan'Andriamanitra dia natao ho an'ny olona rehetra tsy misy ankanavaka mihitsy. Izany hoe izay rehetra maniry sy mangetaheta handray ny fahasoavana izany dia atolotr'Andriamanitra azy izany. Ny fahasoavan'Andriamanitra koa dia omena maimaimpoana fa tsy vidiana. Hoy izy hoe, Avia, mividià, ka homàna nefa tsy amim-bola na amin-karena. Ny fahasoavan'izany tokoa mantsy ry havana dia tsy natao hovidiana fa maimaimpoana ary tsy mitaky n'inon'inona amin'ny olona izay niantefany Andriamanitra fa rehefa hitan'Andriamanitra hoe mangetaheta fotsiny ny olona te hahazo azy dia omeny maimaimpoana izany. Divay sy ronono no voalaza eto fa nanasan'Andriamanitra ny olona mba entina ilazana ihany koa ilay fahasoavan'Andriamanitra. Satria ny divay sy ronono dia milaza fahavokarana be dia be, milaza fahombiazana, fahafenoana sy fahabetsahana ihany koa. Izany hoe ny fahasoavana omen'Andriamanitra ry havana ho an'izay rehetra mangetaheta dia tsy mba kely izany fa be dia be tokoa, ampy ho an'izay rehetra mangetaheta azy. Ny fahasoavan'Andriamanitra koa dia voalaza fa toy ny hanina tsara sady mahavoky ny nofo sy ny fanahy. Koa tandremo dia tandremo isika ry havana sao variana mikatsaka ny sakafo mahavelona ny nofontsika fotsiny, tsy ratsy izany, fa raha toa kosa adinontsika ny mikatsaka ny sakafo ilain'ny fanahintsika dia maty antoka indrindra isika satria ny sakafom-panahy no tena mahavelona ary manome antoka lehibe ho antsika ihany koa hahazahoantsika ny fiainana mandrakizay rehefa miala ety isika. Ny famelombelomana ny fanahy dia ilay fahasoavan'Andriamanitra, koa raha tafasaraka amin'Andriamanitra isika, mbola tsy nandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika, mbola tsy vita fihavanana Aminy isika, dia ho maty antoka tokoa satria maty ara-panahy tanteraka tokoa isika. Ny fahasoavan'Andriamanitra koa ry havana dia ny nanaovan'Andriamanitra fanekena mandrakizay ho an'ny olona rehetra tsy misy ankanavaka, dia ny famindram-po mahatoky nampanantenaina an'i Davida hoe ny nanomezan'Andriamanitra ny Zanany lahy tokana mba hitondra avotra ho antsika rehetra Izy, hisolo ny fahotan'izao tontolo izao ka tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ny fahasoavan'Andriamanitra koa ry havana dia famindram-po sy famelan-keloka ho an'ny olona izay tena tsy mendrika mihitsy, tokony ho voasazy kanefa tsy nohelohin'Andriamanitra noho Izy be famindram-po. Ary izany toetran'Andriamanitra izany no tiany hampianarina antsika androany hoe aoka ianareo ho mpamindra fo tahaka ny Rainareo mpamindra fo, ho mpamela heloka foana ka tsy hitana lolompo sy fahatezerana amin'ny olona izay manao ratsy taminareo, fa fahasoavan'Andriamanitra avokoa izany rehetra izany. Ny fepetra takian'Andriamanitra amintsika olona rehetra anefa dia tena iriny mihitsy isika rehetra hanana hetaheta fatratra hitady Azy, hiantso Azy dieny mbola tsy dieny mbola hita Izy. Izany hoe tena hanana hetaheta fatratra hibebaka sy hiala amin'ny ratsy fanaontsika Ray manontolo. Hiverina sy hitodika Aminy ka tsy ho avelantsika any ivelan'ny fiainantsika intsony Andriamanitra fa tena hanapa-kevitra tanteraka tahaka an'ilay zanak'adala isika, hiverina amin'ilay Raintsika ary hamita am-pihavanana Aminy. Tsy ho vitantsika irery anefa izany ry havana fa tena mila ny fanampian'ny Fanahy Masina tokoa isika ary Andriamanitra koa efa nampanantena antsika hoe raha ny Zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Miandry ny fanapahan-kevitritsika fotsiny Jesosy ry havana dia hiditra an-tsehatra eo amin'ny fiainantsika, hanafaka antsika amin'ny fatotra sy geja maro isan-karazany mbola mampahory antsika. Tian'Andriamanitra ihany koa isika hahafoy ny fahazaran-dratsintsika rehetra ary hiverina tanteraka Aminy. Tsarovy anefa ry havana fa ny Tompo tsy mba manao amboletra amintsika izany, tsy manery antsika izany mihitsy Izy fa omeny safidy malalaka isika. Kanefa na izany aza, aza adino ry havana fa ireo fanirian'ny Tompo rehetra ireo, ireo no ahafahantsika mahazo maimaimpoana ny fahasoavan'Andriamanitra. Rehefa tonga eo anatrehan'ny rainy ilay zanaka adala, dia nahazo famindram-po sy famelan-keloka taminy, rehefa nanetry tena izy ka nibabo-keloka teo anatrehany. Noho izany dia hadinon'ilay rainy avokoa ireo ditra, ireo fahadalana nataon'ity zanany ity. Toy izany koa isika teo anatrehan'Andriamanitra. Impiry moa isika ry havana no tsy nania Nihodina niala tamin'Andriamanitra, kanefa kosa rehefa mifona isika, miaiky heloka eo anatrehany, manaiky hiverina Aminy, dia ho tadiaviny indray isika, ho raisiny, satria Mpamindra fo sy Mpamela heloka tokoa ilay Andriamanitra ivavahantsika. Koa aza mangatak'andro intsony ry havana, satria ilay fahasoavana izay katsahintsika isan'andro isan'andro io anie ka tsy ho azontsika raha tsy tanterakitsika ireo fepetra rehetra takian'Andriamanitra amintsika ireo. izay tsy mila vola na harena koa fa kosa mila fandavan-tena be dia be. Koa samia mangataka ny Fanahy Masin'Andriamanitra hanampy antsika hanana hetaheta feno hitady an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra, hiantso Azy hatrany hatrany, hiezaka hiala amin'ny fahazaran-drantsika rehetra ary hiverina tanteraka Aminy. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Fa ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny hetaheta hiverina Aminy kosa mba hameno antsika mpanara-dia Azy rehetra. Amen. Hivavaka isika. Tompo malala ô, misaotra Anao eram-po, eran-tsaina, eram-panahy izay rehetra fa nanokatra ny masom-panahinay indray Ianao androany. Nampahafantatra anay fa ireo fahasoavana izay katsahanay fatratra isan'andro isan'andro ireo anie ka tsy ho azonay amin'ny herinay sy ny fahaizanay izany fa efa misy mihitsy fepetra mazava tsara tianao ho tanterahanay aloha ary izany fepetra izany dia tsy mila vola na harena fa kosa tena mila fandavan-tena be dia be sy hetaheta avy aminay hahatanterahanay azy. Izany hoe tena takianao izahay samy hitady Anao amin'ny fonay rehetra, hiantso Anao isan'andro isan'andro ka hifona sy hibebaka Aminao amin'ny fahotana rehetra vitanay, hiezaka ihany koa hiala amin'ny fahazaran-dratsinay rehetra ka hiverina tanteraka Aminao. Fantatrao daholo Tompo ny fahadisoan-kevitray rehetra teo anatrehanao. Tsy mitsahatra izay miezaka sy miantehitra amin'ny fahaizanay sy ny herinay mba hahazahoana ilay fahasoavana irinay fatratra. Koa mba mangataka aminao Tompo o, mamindrà fo aminay e, mamelà ny helokay rehetra, satria toetranao avokoa izany mpamindra fo sy mpamela heloka izany. Dia mba meteza koa Tompo, ampio izahay amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao, hanana hetaheta sy fitiavana hanatanteraka ireo fepetra rehetra tianao ho tanterahanay. Dia ho tadiavinao izahay, ho raisinao indray ary ho toloranao ilay fahasoavana lehibe avy aminao. Amen. Raiso ny tsodranomasina avy amin'Andriamanitra Raintsika. Jehovah no mpiandry anao, tsy hanan-java-mahory ianao. Mampandry anao amin'ny ahi-dratsy, amin'ny ahi-maitso Izy. Mitondra anao eo amoron'ny rano fialan-tsasatra Izy. Mamelombelona ny fanahinao Izy. Mitarika anao amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Izy, ary hiteny aminao androany hoe, Tadiavo Aho, antsoy Aho, ary miverena Amiko, dia homeko anao ilay fahasoavana efa nampanantenaiko anao. Ho tanteraka tokoa anie izany, amin'ny anaran'ny Ray, sy ny Zanaka, ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen.